Fifaliana atrano no androsoana ao anatin'ny tokantranontsika amin'ny alalany zao fahita lavitra izao zay anovozantsika mandrakariva ny fitahina sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra ray izany. Mitohy atrano ny fianarantsika ny tenin'Andriamanitra arahantsika eto amin'izao fandaharana izao. Andray zava-baovao isan'andro eto ianao ary inona fa isy indray ny anjara voatendroanao amin'ity anio ity kanefa melohan'izany manolotra ny fiarabana fitahina feno atsika mianakavy ato anatin'ny tokantrano ato amin'izao fotoana izao. Ivavaka isika ametraka ny fotoana manontolo eo ampelantanan'Andriamanitra amin'ity anio ity. Izy ihany koa no anendry ny teny eo ambava mpanompony ary androtsaka amin'ny fahasoavana miaraka amin'izany ho atsika tsirairay aty anatin'ny fianakaviana manaraka izao fandarana izao manasanao ndao iara ivavaka isika tompoko. Raha eo misotranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izahay fa lehibe ny fitiavanao. Sitrakao indray ny zarany fitahinao ho an'ny sambatan'olona isa tokantrano isa mpianakaviana koa izay rehetra manaraka izao fandarana izao ane Tompo dia tsy alamaina eto. Hotahinao izahay mpanomponao ka ianao ny ametraka ny teny eo ambavanay fa ianao koa ny amangy ny fony tsirairay avy sy ny sambatan'olona mba ho tanolona ka andriny zany tenin'izany ka andraisan'ny fahasoavana. Anao ny voninahitra dera laza saotra ary fakasitrahana feno amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny tenako Pasteur Ertina Rafamezatsou ary ny Pasteur Ertina Randriary Malala Davidson miaraka aminao ankehitriny ao anatin'ity fandaharana ity zay inona fa izarany mampapohatrany miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo sy ny fanahy masina. Faly miarabanao Pasteur. Miarabantsika menakavy ato tokantrano ato tompoko. Mino zay fa andray fahasoavana ianao androany, andray fitahina sy fanambinana ianao ary eo anatin'izao fandaharana izao dia ikoka zavatra tsara dia tsara avy amin'Andriamanitra izany ny Pasteur Fanomezatsoa hitondra ny famakinany tena. Eny tompoko, mitohy atrano ny fanarantsika ny fampianarana ny boky ny Genesis. Androantsika dia efa tafiditra ao anatin'ny boky ny Genesis toko faharoa amby efapolo ho toy ny izay efa vita tsika teo aloha dia atombokontsika eo amin'ny andininy fahaenina amby roapolo izy androany ary ao anatin'izany indray no anasananao anovo ny anjara fahalalana fatakarana fitahina satria mandrakariva ao anatin'ny tony fampianarany tony dia misy fiainana azonao raisiny. Ndao ary asaiko ianao hiaraka amaky izany tenin'Andriamanitra izany isika. Genesis toko faharoa amby efapolo andininy fahaenina amby roapolo no anomboantsika azy. Zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary natainginy tamin'ny boriky ny vary dia lasa nandeha izy ary raha nosokafany anankiray ny lasakany ampinanany borikiny tao amin'izay andriny dia hitany ny vola fa indro teo ambavan'ny lasaka izany dia hoy izy tamin'ireo ralana naverina ny volako ka indro ao anatin'ny lasakako izany dia ketraka ny fony ary ny fampijery tamin'ny tahotra izy ka niresaka hoe inona izao nataon'Andriamanitra amintsika izao. Ary tonga tany amin'ny Jakoba rainy tany amin'ny tany Kanana izy dia nambarany taminy izay rehetra efa nanjoho azy ka hoy izy mafy ny teny nataon-dra lehilahy tompony tany taminay fa nataony ho mpisafo tany izahay ary hoy izahay taminy olo marina izahay fa tsy mba mpisafo tany akory. Rombe folo mirahalahy izahay no zanaky ny rainay tsy ao intsony ny anankiray ary ny faralahy dia any amin'ny rainy any amin'ny tany Kanana ankehitriny. Dia hoy raha lehilahy tompo tany taminay izao ary no afantarako fa olo marina ianareo ny anankiray aminareo mirahalahy avy dia avelao aty amiko ka mitondra vary noho ny mosavy any amin'ny tranonareo dia mandehana ary eto makaty amiko ny zandrinareo faralahy dia ho fantatro fa tsy mba mpisafo ianareo fa olo marina dia omeko anareo ny rahalahinareo ka dia hanao varotra eto amin'ny tany ianareo. Ary nanandraraka izany tao anatin'ny lasakany izy ireo dia indro ny vola ampinosana samy tao anatin'ny lasakany avy
ary rehefa nahita ny volany ampinosana izy sy ny rainy dia samy raiky tahotra ary hoy Jakoba rainy taminy fonosanareo foananareo anaka aho Josefa tsy eto intsony Simeona koa tsy eto intsony ary Benjamina indray alainareo izao ihany no hozony zany rehetrarehetra izany ary Robena niteny tamin'ny rahalahiny ka nanao hoe vonohy ny zanako roa lahy raha tsy entiko miverina ty aminao izy atolory eto an-tanako izy dia izao no hitondra azy mody ho aty aminao indray ary hoy Jakoba tsy hidina hiaraka aminareo ny zanako fa maty mindralahiny ary izy rery ihany no sisa ary raha isy loza manjoa azy amin'ny lalana izay halehanareo dia ampidininareo any amin'ny fiaina tsy hita amin'ny alahelo ny volo fotsiko atreo pasteur zava-dehibe zay pasteur Rafanimisatsoa namakinao an'izay tantara ny Josefa ihany moa zany ty tantara ty izay raha fitirina moa zany io tantara io dia ny hoe tsy maintsy niona tamin'ny Josefa ihany reo rahalahy reo na ela na oaingany ireo rahalahy zay namono azy ireo rahalahy zay nivarotra azy ho andevo ireo rahalahy zay nakahala azy ireo rahalahy zay nanenjika azy ireo rahalahy zay nanao tsinotsinona azy dia tsy navelan'Andriamanitra raha tsy tafahoana taminy ary tsy navelan'Andriamanitra koa raha tsy nekohaka teo anatrehany izay zany ity tantara eto ity izao anefa no tena nahavarina amin'izy ity pasteur Rafanimisatsoa ary nampisongadina lesona goavana eto amin'ity tantara ity dia ny fahendrenana nanan'i Josefa ny fahendrenana nanan'i Josefa ny hoe voalohany indrindra izao no zavatra tsy maintsy hitranga zany i Josefa tsy maintsy se présenté amin'ireo mpiray-tam-po amin'ireo rahalahyn'ireo hoe izaho angela Josefa tsy maintsy iseho amin'izay izy faharoa i Josefa te hahitan'ny rainy ary te antany hoe mbola velona ve ny dadako any fahatelo i Josefa te hahitan'ny ilay Benjamina le zandriny faralahy rairay ray kibo aminy izy miralahy zany sady rairay ny ray kibo dia te hahita ny Benjamina izy kanefa ny ihany koa izy koa te hitsapa ny toetrany reto rahalahy reto hoe niova sa tsy niova sa mbola le toetrany rahalahy reo ihany ny toetrany sa mba efa naneniny izy sa niova tena reo zavatra rehetrarehetra zao zany ny zavatra tao andohan'i Josefa voalohany Josefa tsy te amalifaty aloha faharoa Josefa tsy te amaly ratsy ny ratsy dia nefa izy koa te halala tsara hoe nanahoany reto rahalahiko reto niova sa tsy niova izy te hahitany rainy izy te hahitan'le zandriny faralahy zavatra maromaro mifanosona ny teo anatrehany ny fanosona teo anatrehany ahoana izy nefa te hiseho koa amin'ny rahalahiny hoe za le Josefa zay namidinareo izay nakala anareo ny zany rehetrarehetra zany zavatra nitranga teto fa ny fantanina tao an-tsain'i Josefa dia ny hoe ahoana ny fomba hanehoako an'izany rehetrarehetra izany ny misongadina amin'ity tantara ity pasteur Rafanimisatsoa dia ny hoe fahendrena lalina nananan'i Josefa azanao fahendrena lalina nananan'i Josefa fahendrena lalina tena nanam-pahendrena Josefa tao an-tsainy zany no hoe ahoana ny fomba hisehoko amin'reto rahalahiko nefa ahoana no ahitako ny ray aman-dreny kokoa ahoana no ahitako ny zanoko ahoana no ampilamina nyty raha ty ahoana nefa ny amaiza koa nyreto rahalahiko reto mba aiovany tanteraka fa tena nila fahendrena lalina fa iratatsaina lalina ary raha mamakitsika trany amin'ny andininy voalohany dia ny zavatra tena navadibadiky i Josefa mihitsy tao mody no tenenireo rahalahin'ireo hoe nareo raha angampisavy tany a hitsikilo ny alehanareo aty dia mody nampidiry ny amponja
azonao nampidiriny amponja telo tsy hoe amaly faty ny tena tetika amin'izy io a tsy hoe amaly ratsy ny ratsy izy fizy niditra amponja tao dia nomeny sakafo de nokarakarainy de navoaka ny taondray de raha mijery an'ity tantara eto ty zao ianao de nomeny vary ihany reo rahalahy netiny nody karakarainy de nomeny an'le vary novidiny satria ividy vary na le an'reo rahalahy reo tany Egypte satria mosary tany amin'ny tany Kanana de nomeny vary nefa navarina de mbola naveriny keo ny vola naveriny vola nomeny ny vary nefa le rahalahy anankiray ndray de mbola nitazominy azonao notazominy zany hoe ohatrany te ampiseho izy ohatrany hoe masika be te ampiseho izy hoe tsy misangisangy mihitsy tazomiko ny rahalahinareo gadraiko nefa ny nomeny vary ihany retsy naveriny keo ny vola de raha mandinika any amin'ny toyany any arenao ny toyany tantara eo mitoko fatelo amby efapolo de misy zavatra be da be ohatraohatran'izany pasteur Rafany Mejatso tena hitanao hoe ny fomba nandamina ny Josefa an'le olana teo anivony rahalahy teo anivony fianakaviany de tsy tam'izay saim-patatry ny olona ny mampalahelo mako zao pasteur Rafany Mejatso raha ohatra hoe iresaka fotsiny tsika tsy resaka tsika fa tsy ny hoe raha-pirenena ohatra eto Madagasikara inona moa no mahatonga ny raha-pirenena eto Madagasikara io tena manahirana mihitsy hatramin'ny nazahoantsika ny fahaleovan-tena ka hatramin'ny androany efa ho 10 taona zao a de ny zavatra mampalahelo pasteur Rafany Mejatso de zao ohatrany tsy tena misy filaminana araka ny tena tokony ho izy eto Madagasikara tsy misy fandehanany raha tena hoe fampandrosoana araka ny tena tokony ho izy eto fa miasa hirana ny vahoaka miasa hirana ny vahoaka arakaraky ny anovana lalàna mpanorenany arakaraky ny anovana lalam-pitantanana arakaraky ny anovana olona de ohatra miamroso any amina fasahirana ary de ny mahavarina izay mpitondra tonga eo de ohatra ny tody fahasahiranana foana na izany izy mpitondra fanjakana fandimby de zao ohatrany hoe misy zavatra tsy takan'izany mihitsy amina fomba famahana olana de ohatrany hoe tsy maintsy gidagida foana mefara amina gidagida foana ny fiarahana fampitehana de avy eo lasa gidagida foana de mefara amina gidagida foana le teto Madagasikara fitondram-panjakana amin'ny fandimby gidagida foana inona moa pasteur Rafany Mejatso mahatonga andrany reny pasteur na te problème na fahendrena problème na fahiran-tatsaina ny zavatra nitranga teto amintsika zany hatram'izay de ny hoe mamaly faty foana de ny hoe fahavaliko ianao atoko politika zao ianao no zany fahavaliko tsy mijery zany le hoe inona ny fahaizanao manahoana ny toetranao ianao sao de afaka mba miara-miasa amiko ianao sao de miara fa de zao fahavaliko ianao de rehefa fahavaliko ianao de fa miady amiko ianao zay ampiasaiko ny vola anampotehako anao ampiasaiko ny voninahitra anampotehako anao ampiasaiko ny zao andravako anao mampiasa ny ry anapotehana an'ity de mifanapotipotika eo de mifamingapingana eo zay lohatra eto ny politika eto Madagasikara politika ny fifaminganana politika ny fifanapotehana politika ny fandravana politika ny hoe anjarana indray zao de manapotika ny ry de rehefa tonga eo indray ny anankiray de mamaly faty any ry de zany amin'ny saina zay ananany am'izay zavatra takatry ny any fa raha mba manana saina avy amin'Andriamanitra tsika pasteur sy fahendrena avy amin'Andriamanitra de tsy ho tonga am'izany mihitsy i Solomon efa andresako teto omaly a Solomon tena nanana fahendrena avy amin'Andriamanitra nandaminana raha-pirenena ary tamin'ny andro Solomon tena nilamina fitondram-panjakana tamin'ny fandaminany ary zany natonga zalama ny fitondrana olona pasteur Rafany Mejatso ny fitondrana firenena ny fitondrana orinasa ny fitondrana fiangonana ny fitondrana olona de mikonto be ny fahendrena ary Josefa de nanana izay fahendrena lalina izay rehefa amany olana teo anivony rahalahy izy se présenté teo anivony rahalahy hoe zany nge no Josefa izy te ahita ny rainy nefa tsy afaka tonga de anao bêtise be fotsiny botolo be fotsiny izy dadanareo fa te ahita izy te ahita ny zandreo faralahy le piraitam-po aminy nefa tsy afaka anao kopisoroka hoe tonga de te ahita izy te anananareo fa
misy fahendrena lalina no nitondrany azy dia tonga teo amin'ny fahamahana olana ary raha mandinika ny toy ny tantarivo ianao dia nafinaritra ny toy ny tantarivo paster Rafanomezatsoro tamina vahaolana tsy takatry ny saina tamina lalana fahendrena avy amin'Andriamanitra ary izay no aporosihana atsika mpitatana orinasa mpitondra olona amina département tamina ministera ireny itsika chef fokotany na itsika any amin'ny lamairie itsika mpanao politika ministre itsika dirigeant rehetrarehetra itsika liderana aminany toerana maro isan-karazany mila fahendrena paster raha tendeha lavitra itsika mpitondra fivavahana fahendrena no ilaina ny mpitondra fivavahana tsy ampy fahendrena dia afaka mitoroteny izy fa hoalan'ny olona ny mpitondra fivavahana tsy ampy fahendrena dia zao afaka mitoroteny izy fa tsy hoela dia horava ny fiangonany ny mpitatana orinasa tsy ampy fahendrena dia afaka mandeha ny orinasany fa tsy ela dia daraboka ary mpitondra firenena sy mpanao politika tsy ampy fahendrena dia afaka manao politika izy afaka mandeha izy fa tsy ela dia daraboka paster Rafanomezatsoro ny baiboly paster no boky tsy mety tota indrindra na dia ela indrindra aza ary tsy mbola mety matsatso mandraky tia ny androany raha zany tantaran'i Josefa zay raisitsika zany no horesahana dia no heverina fa tantara efa taolo zany raha aran'ny andro mamalagasy dia efa hoe angano fa mandraka ankehitriny zay mbola mampita izany fahendrena lalina no resahantsika zany ary mbola azo ampiasaina hoentina miady ampy ampandresy ary ampy ampavokatra amin'izay rehetra tao dia efa nitsindrinao mafy teo fa misy fahendrena lalina ao paster zay mbola mafiziko ihany koa fa tsy fahendrena amin'ny maha-olombelona fa eo paster no mampiavaka ny olona anankiray atao hoe manana an'Andriamanitra zay koa dia isan'ny asongaditsika satria ny olona ray manana an'Andriamanitra dia manana fahendrena avy amin'Andriamanitra fatakarana avy amin'Andriamanitra fahiratatsaina avy amin'Andriamanitra ary amin'ny fotoana zay no entin'ny olona anankiray miatrika sy mamakivaky ny lalana dia manana zavatra tsy hananan'ny olona izy manana fiainana tsy ainan'ny olona izy ary ampy ampandresy azy amin'ny sehatra sy ny tontolo iainana rehetrarehetra fakapana lalina paster nazo an'i Josefa raha tia tantara ity ny resahana ary amin'ny maha-olombelona zany hoe rahalanao nandetika anao tany an-davaka zany ka raha amin'izao andro zao ny resahana dia tena misy an'ilay hoe azatratrako ary tsy tonga eo amin'ny toerana angahanaovako azy ary rehefa zay trangan-javatra zay ny misy tsy mampiralahy io tsy mampianakavitsony io ary tsy mampiray tapo intsony io ary ny sehatra takan'izany paster amin'ny mahatonga ny olona tsy mifanosy menaka intsony tsy mifandevo maty intsony tsy mifampitsitsitsy intsony ary amin'ny sehatra ny fiarahamonina no resahana dia io no mamotika tanteraka ny resaka zon'olombelona satria samy mitadiny azy samy mitadiny tombotsoany samy mitadiny mafaly azy any ka samy manao zay saim-patany ary raha fisainana maha-olombelona nitondrana an'izany dia betsaka ny zavatra politika fa eo no ampisongadinantsika an'ilay hoe lalina ny saina avy amin'Andriamanitra ary Josefa dia nanana an'izany saina zany tsy namanky azy ny amalifatin'ny ralahany ary tsy tahoam-pony zany raha jerentsika ny toy ny tantara tsisy resaka tontolona valifaty mihitsy ao fa na dia efa tonga teo amin'ny fanapahana anja Josefa paster dia mbola latsa-dranomaso noho ny amin'ny reto ralahany zay neverina fa nandetika azy ary nandrendrika azy reto fahendrena lalina zany ireo karazana taktika nandaminany azy hoe zao nitondrako an'reto dia alamiko kely makato satria za ty ahita ny raiko reto rahalahako reto koa ao anatina fahoriana fahantrana lalina zany efa manana ny toerana zay efa nanomboka teo amin'ny toerana ity Joseph ty ary hiditra eo amin'ny fanapahana lehibe ho prime ministre tao amin'ny tany Egypte tamin'izany kajikajy be dehibe paster mandamina an'izany ary raha sanatria diso na diso tetika ao anatin'izany mialatsiny an'ilay fitenena fa zay ny ampitako azy dia betsaka koa ny zavatra potika fa no lay fahendrena lalina avy amin'Andriamanitra ao anatin'ny olona anankiray zay tsy avy amin'ny ezaka tsy avy amin'ny hery ary ohatrany tsy dia misy ekôla loatra ianarana an'izy io fa avy amin'Andriamanitra tsotr'izao io dia io paster no mahatonga ny olona anankiray
ho tafavoaka ao anatin'ny sarotra lalovany io no mahatonga ny olona anankiray manana saina fatakarana fahendrena mampiaiky izao tontolo zao mampitola gaga mambabo olona maresy lahatra olona ary manokatra ny varavarana mihidy rehetrarehetra zay mbola azo ampiasaina mandraka ankehitriny amin'ny androtsika ankehitriny raha misy olona vonona nao an'izany arajerentsika ny toy ny tantara raha raha-pirenena nakatsika ohatra te fa azo entina amin'ny tokantrano zany azo entina amin'ny resaka orinasy zany azo entina amin'ny fitantanana maro zany betsaka ane paster manao propagande mba olona any io fidiny azo an'izany terana manam-pahefana sy olona ambony sy mpanapaka lehibe zany fa vola foana ny lany fa tsy lany ary tsy tonga eo amin'ny toerana fa tamin'ny andron'ny Josefa dia tsisy fahaizana hita tao aminy tsisy propagande sy dokam-barotra ny enona tamy aminy ka nitombatomana ara zany teniny zany ohatra ny tafavoaka ty lehilahy ty fa hoy le tenin'Andriamanitra nanao fanambarana hoe lay fahenrena lalina tao amin'ny Josefa naresy lahatra ny mpanapaka tamin'izany ka nambabo azy nanao hoe tsy ahita lehilahy tahaka an'ity tsika zay manana an'izany fahendrena tsy fanahin'Andriamanitra izany ary napetraka teo ambony seza fiandrianan'ny fanapahana hitatana ny firenena fa nandroso ny firenena voavonjy ny firenena voavonjy ny vahoaka ary tsy namitaka zany lehilahy zany izy nahazo an'ilay toerana ny firenena voavonjy ny fianakaviana voavonjy ny zavatra rehetra milamina io lay fahendrena lalina ao amin'Andriamanitra paster ary io no zaraintsika amin'ny olona mba ho tonga amin'ny isam-batan'olona ny tsirairay avy zay vonina ny ray an'izany satria mbola azo ampiasaina zany mbola afaka ny avokatra zany ary io no ampianarintsika amin'ny olona mahatonga an'ireny olona hoe naninona latsaka tao anatina kiso tao anatina faravana tao anatina problème lalina tao anatina trosa lalina fa rehefa nomena azy lay saina lay fahendrena fatakarana ao ambadika zay misy fivadian-javatra goavana paster lasa lavitra le olona lasa mpanefoefo le olona lasa manana ny maizy azy le olona taloha izy nandosiran'ny olona tratran'ireny atao hoe karazana fanilikilin-dreny zay manantona azy rehetrarehetra ohatrany tsy fantatra fa ohatrany misy zavatra misangotsy dia rava ho azy ny tsena ny orinasa zay tediavany asa rehetrarehetra ohatrany tsy andrin'ilay patron ny resahana aminy dia rehefa miresaka ne rehefa aveo ohatrany tapahana manita ny resaka fa ohatrany tsy mety dia miasa telo volana dia voaroka podika rava fa ao ambadika lay taridalana lay fahendrena lalina mety ho azy ny atao manantona ny client ary misy fandrarahana goavana misokatra rehefa aveo ary tafavoaka ny fiainana paster zay lay taridalana zay lay fahendrena zay lay fahasoavana ao amin'Andriamanitra paster zay ampianariny tenin'Andriamanitra ao anatin'ny tony afatra zaraintsika itony sy tony fampianarana ary fandalinana ny tenin'Andriamanitra tony paster herty fatakarana fahendrena zavatra anankiray daholo reo paster faheratatsaina avy amin'Andriamanitra fahasoavana avy amin'Andriamanitra zavatra iray daholo ny zavatra resantsika rehetrarehetra izany fatakarana fahendrena faheratatsaina fahazavatsaina avy amin'Andriamanitra zavatra anankiray daholo ihany reo ianonao tsara paster raha fanomezantsona ny diplôman'ny olona afaka mametraka azy eo amin'ny toerana iray ny diplôman'ny olona fa ny olona manangana zavatra iray ny fahaizany fa ny fahendrena nanany alasa lavitra azy amin'ny toerana misy azy io mbola hafa koa alasa lavitra azy ny afahana ela velona ary zay mihitsy angeny agataka ny vakinao paster raha fanomezantsona ato amin'ny oabolana toko fahatelo ny zavatra voalaza amin'ny baiboly mahakasika ny fahendrena vakeo amin'ny andiny fahatelo amby folo ane paster toko fahatelo andiny fahatelo amby folo hatramin'ny enina amby folo zao mivaky ny teny amin'ny anaran'ny tompo oabolana toko fahatelo andiny fahatelo amby folo sambatra zay olona mahita fahendrena sy izay olona mahazo fahalalana fa ny fandratona azy dia tsara noho ny fandratona vola fotsy ary ny tombom-batra aminy dia mihoatra noho ny volamena tsara sarobidy noho ny voangy izy ary izay rehetra irinao tsy misy azo ampitahina aminy fa andro maro no ao an-tanany ankavanana ary arena sy voninahitra ao amin'ny tanany ankavia jerenao tsara ny zavatra resan'ny baiboly eto miresaka fahendrena hoy izy sambatra zay olona mahita fahendrena sy izay olona mahazo fahalalana fa ny fandratona azy dia tsara noho ny fandratona vola fotsy
azonao ny fandratona azy ozy izy dia tsara no ny fandratona vola fotsiny dikany hoe mandrato dia hoe ohatra hoe mandeha carrière ianao mandeha mitrandraka ianao mitrandraka vola fotsiny mitrandraka vato mitrandraka arena mitrandraka varotra any amina faritra rehetrarehetra fa tsara lavitra ozy izy noho ny fandratona vola fotsy misy valeurany fandratona an'le fahendrena le fahendrena dia eo amin'ny andininy manaraka dia ozy izy andininy fefatra amby folo tapa manaraka ary ny tombom-barotra aminy dia mihoatra no ny volamena tsara ny zavatra tena mba misy valeur ny métal misy izy ty misy valeur ny dia volamena zay no métal janona eo amin'ny 24 carats ihany 24 carats ihany io no misy valeur tsy haiko nefa fireto zao ny vidiny 1 grama aminy fa ozy izy voalaza baiboly hoe ny tombom-barotra aminy dia tsara no ny volamena azonao ny tombom-barotra aminy dia tsara no ny volamena dia nitoy any dozy izy sarobidy no ny voangy izy ary zay rehetra irinao tsisy azo ampitaina aminy andiny fenina ambe folo fa andro maro ny eo an-tanany akavanana andro maro ny eo an-tanany akavanana ary arena sy voninahitra ny eo an-tanany akavy tena goavambeny zany pasteur andro maro ny eo an-tanany akavanana zany hoe raha teo ela velona le olona raha tianana andro maro le olona ela velona azy dia eo ampelatanan'le fahendrena eo ampelatanan'le fahendrena ny olona manana fahendrena zany ho ela velona ny olona ela fanapahana eo amin'ny fitantanana dia olona manana fahendrena foana no fahendrena lehibe no ny volamena ny tombom-barotra aminy azonao io tsika nge ny olana amin'ny olona zany pasteur dia ohatrany hoe asa ihany vola ihany arena ihany tomobile 4x4 mila mahazo 4x4 mila mahazo tranobea mila mahazo vady vazaha mila mahazo vady mpanan-karena mila manana baka mila mahazo antia zay no heveriny fa tafavoaka azy fa zay no heveriny fa tafavoaka ary raha manana andrey dia mieritreritra fa efa tafavoaka na lasa tafavoaka fa lasa tena diso anefa zany fa misy zavatra anankiray dia le atao hoe fahendrena avy amin'Andriamanitra fahatakarana avy amin'Andriamanitra ry pasteur mpitondra fivavahana mijery an'izao fandarana zao raha hitondra fiangonana ianao hitanao no mahatonga anao sahiran-davy foana ry pasteur mamaolana foana ao am-piangonana mamaolana foana ao am-piangonana tratrana problème foana ianao voailikatsy ianao miala foana ny mpinao aminao dia mifindrana amina fiangonana hafa dia ianao sahirana amin'ny choral sahirana tampitendry zava-maneno sahirana ao amin'ny vadinao problème fahendrena io ry pasteur problème fahendrena io tsy ampy fahendrena avy amin'Andriamanitra ianao ny tena marina dia zao ny fomba hitondrana an'le fiangonana pasteur dia lasa fahendrena olombelona fahalalàn'olombelona fahatakaranyolombelona ary zany no mahatonga anao miavinavina vo misy mpino miala ao am-piangonana dia rasa lafirafilànao iny vo misy mpino miala ao am-piangonana dia lasa fahavalinao iny vo misy komity kely manotohatra ny hevitra feveranao ohatrany hoe manotohatra anao dia lasa fahavalinao iny vo misy olona kely milaza ny heviny satria anao tsy manana le fahendrena avy amin'Andriamanitra dia zay takatrao ihany dia ny verinao fa fahavalinao daholo io rehetrarehetra io dia zany mahatonga anao sahiranao anaty fiangonana sahirana mamaolana miezaka ianao manarina an'le fiangonana mitondra fiangonana fa tsy mety tafavoaka satria mila fahendrena avy amin'Andriamanitra ary mpitandrina ry mpitondra fivavahana mila fahendrena avy amin'Andriamanitra ny fitondrana ny raharaha-piangonana ny raharaha-pivavahana ao anivony orinasanao na ao anivony tsenanao mahatonga ny tsenanao na ny toeram-piasananao lasa ohatra mikatso izy io pasteur misy fotoana izy io ohatra mikatso dia lasa ny clientanao lasa ianao ohatra ny lasa tafao problème fahendrena avy amin'Andriamanitra ireny misy fahendrena tokony horatovinao amin'Andriamanitra fahazava-tsaina resako tsara fahendren'Andriamanitra faheratan-tsaina avy amin'Andriamanitra fahazava-tsaina avy amin'Andriamanitra fa tsy le faheratan-tsaina n'olombelona tsy le nianarana tany an-tsekoly tsy le nianarana tany an-tsekoly hoe mahay ianao any am-pianarana fa avy amin'Andriamanitra mahatonga na raha-pirenena ry mpanao politika ry mpitondra fanjakana tena izay mitondra ny roasy zay mety hitondra ny rapitso ka tena tianao ny hoe possible ho aza hoa pasteur raha fanomezantsy miteny mpanao politika sy mitondra fanjakana jerevany ry Vladimir Poutine reny
iny izy ty filoam-pirenena any Russie efa roapolo taona teo amin'ny fitantanana raha-pirenena tsy mety miala ao ary tiany ny vahoaka eo aminy tiany ny vahoaka eo aminy tsy atahorana zay daraboka tsy atahorana zay daraboka misy fahendrena kokoa izy zany e azonao de tiany olona kokoa satria misy zavatra hainy tsara ny mitondra le firenena rehetrarehetra za tsy miteny hoe 100% izy fa mba hita hoe manatombo kokoa izy ary fa jereviny mpitondra ty Afrika ny akapobeny mpitondra ty Afrika tena ongan'ny olona foana matetika de mifara amina ady sy raha mandrika tsy fanongana-panjakana aty Afrika vao misy fifidianana de tena jereviny fitondrany eo Amerika na États-Unis any Frantsa any Europe rehefa misy fifidianana ohatran'ny tonga de milamina ho azy eo ambadiky le fifidianana miara-manaiky ho azy fa ty Afrika ohatrany tsy ampiampy fahendreny zany mpitondra fanjakana ty akoatran'ny Nelson Mandela Nelson Mandela nanana fahendrenan'le hoe rehevo tonga eo de tsy ady fa ny an'ny Nelson Mandela jerenao nge pasteur Rafanomezatsoa ilay mpitondra fanjakana nanagadra azy ilay mpitondra fanjakana fotsy hoditra tamin'izany fotoana zany Nelson Mandela mainty hoditra ilay fotsy hoditra zay nampijaly mainty hoditra raha vo tonga teo amin'ny fitantanany raha-pirenena i Nelson Mandela de tsy nieritreritra malifaty izy azonao tsy nieritreritra malifaty tsy nieritreritra hoe reto fotsy hoditra reto am'izay anay am'izay ny tanàna ka miomanina reo fa hita faisana fa ai Nelson Mandela tsara nandrindra le fitantanana de natsony lay filoham-pirenena teo aloha izay nampigadra azy tamin'izany nataony vice président tena fahendrena lalina de tamin'ny fitondram-panjakany Nelson Mandela tena nilamina amin'ny fitantanana raha-pirenena de fatany raha vo nitondra indray mandeha izy toy izy hoe okizay tsy vitako zay izy fa hijanona zany ny atao hoe olona tena hainy mihitsiny ary hainao fa mandra-pahafatiny Nelson Mandela nakafiziny vahoaka izy petrapetraka ara-potoana daholo ny zavatra rehetrarehetra ary efa matakatra ny zavatra mety hitranga sy iseho izy ary voafehany zany rehetrarehetra zany raha ny olona mpanao politika sy mpitantana firenena ny mahay an'izany de za sako miteny aminao pasteur hoe raha misy mpanao politika manana ny fahendren'Andriamanitra tsy miala mandrak'izay eo misezany eo izy vao mahazo sezy indray mandeha eo izy tsy miala eo izy ary tena hainy ny hoe miava naman'olona rehetra ny olana eto amintsika manko sao pasteur de zao ny fahendrena nge de zao azo ahena ny fahavalo hoe azonao zay zany ny fahendrena ny fitantanana fahaizana mitatana zany ary tafiditra ao anatina fatakarana anankiray fatakarana lalina zany ao anatina fitantarana département anankiray zany a mila hainao ny hoe manena ny fahavalo koa fa tsy hoe manana fahefana ianao de zao taire zay tairina zay tsy matata mipitika zao ny anaova koa zay tsy mafana mibotsiny de tena ampitomboanao ny fahavalonao tsy fanao zany fa ireo adversaire anao be da be ireo ahenanao de tedavinao foana hoana ny fomba ianakekezako anrehetra inona ny tiano tenenina inona ny zavatra tiano lazaina mila mihainao azy mila mihainao azy de inona ny tiany atongavana inona ny tiano rosana sao de mba misy marina ihany ny zavatra tenenina fa ny eto amintsika manko pasteur tena tsy zany ary zay no mahatonga ny firenentsika tena mikorotan-davy io satria fa avaliko ianao de zay lazainao rehetra de diso daholy na misy marina ihany ary de za tsy mila anao tsy mila nyhevitra ao fa diso daholy io de na atao amin'le mpanohatra zay ataon'ny mpitondra rehetrarehetra de diso daholy satria izy mpanohatra de tsisy mety daholy ka na mba mety ihany ary io tsy izy io de ariandan'le mpitondra koa zay ataon'le mpanohatra rehetrarehetra na mba misy marina ihany ary ny zavatra lazainy tsisy ilana an'izany zany ny atao hoe problemana fahendrena zany pasteur problemana fahendrena tsika tena tsy misalasala miteny an'izany eto satria tsika tsy miresaka mpanao politika hoe mamely anitsy na mamely anry na mamely anroa tsy ny everina ho zavatra mampitahotra no milaza an'izany tsy ny everina zavatra mampitahotra fa tena fitiavana firenena zany ary fitiavana tsika mpanao politika hoe raha itsika mandanjalanja an'izany hoe tsy voatery ady foana tsy voatery ady foana pasteur fa afaka mifandray ao anatina tsy fitofikevitra afaka mijery hoe inona ny hevitra ty olona tsy tiako ty de inona ny azoko raisina aminy fa raha anananao a zany ho lasa lavitra ianao na my fitantanana firenena io pasteur na fitantanana orinasa na fitantanana sekoly na fitantanana fiangonana na fitantanana any amin'ny fiarahamonina tokatrano na tokatrano raha hainao zany tafavoaka ianao pasteur Rafanomezatsoa
andro maro voninahitra no ambadiky ny fahendrena hoy ny tenin'Andriamanitra paster raha ny baiboly ny jerena dia tsy fahotana ny manan-karena ary tsisy tsy maniry ny ela velona ihany koa ary raha mbola misy fomba hitadiavana voninahitra zany paster mampiazakazaka ny olona amin'izao fotoana izao ary na dia sanatria aminona olona aza satria zany mampiazakazaka dia ataon'ny olona zany diso lalana nefa ny olona paster raha izany no izorany ary mety ho tafavoaka ao anatin'ny fomba vetivety ihany izy fa hidarabika tsy ho ela ao aloha ao ho potraka tsy ho ela ao aloha ao ary lay voninahitra vonjy maika ny azakazahana hivadika fafambaraka matsiravina satria tsy lay lalana tokony azahoana azy dia lay fahendrena ao amin'Andriamanitra ny izorany fa nandeha tamin'ny saim-patany nandeha tamin'ny fahalalana nandeha tamin'ny fatakarany ihany tsika paster dia manindry fa mbola tsy le filaza ary mbola azo iainana mandraka androany zany fahendrena ampianariny tenin'Andriamanitra ary ny fahendrena avy amin'Andriamanitra zany ka na iza ampiasan'izany dia ho tanteraka amin'ny tenin'Andriamanitra matsiaro ny tantaran'i Davida paster teo amin'ny fitondram-panjakana fa maro ny tenin'Andriamanitra io hoy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny tantara voalohany toko 7:20 ary maty Davida ary maty izy rehefa tratra antitra tsara sady lava andro ary be arena sy voninahitra ary Solomona zanany no nanjaka andimby azy nitondra ohatra filoham-pirenena Angletera ianao teo hoe tena nanam-pahendrena ary mafiorina teo amin'ny fitapanana sy ny fanapahana Rosiana satria nanana n'ilay fahendrena fa ny tena marina efa voasoratra iainantsika ireny paster ary zay manana n'ilay fatakarana mialatsina ty fitenena ity fetsifetsy ka mahita n'ilay lalana dia iaina ao anatin'izany izy ary azo tratrarina tsara zany tanjon'izany ary za dia manindry an'izany paster fa ny fanapahan'ny olona anankiray tsy voatery misy fetra ny olona anankiray tonga eo amin'ny voninahitra tonga eo amin'ny fanjakana tsy voatery ho eritreretina hoe rovina iny hidaraboka rovina ndray io mitrotraka rovina ny anjarany io ny tapitra fa ny hitako ato anaty baiboly paster ary mbola azo ampiasaina mandraka ankehitriny dia azo iainana mandra-pahafaty zany voninahitra zany azo hitoerana tsara izany hoe fananakarena io ne paster mampiadevitra olona amin'izao vaninandro rao fa manararoatra kely tsika manitsy sady mampianatra fa tsy fahotana riavana ny olona anankiray manan-karena tsy fahotana riavana ny olona anankiray manana amin'ny maizy azy tafavoaka amin'ny fiainana ary indrindra fa izany mpitondrany za manko matetika ny alahelin'ny olona hoe manango karena tena tsy fahotana amin'ny manango karena sy ny manan-karena fa zao lay fomba nazahoana azy ny diso paster lay fomba iainana amin'ilay izy ny diso dia rehefa diso dia mitondra fikorotanana sady amin'ny fiainan'le olona amin'ny fiarahamonina eo amin'ny firenena misy azy ary io lay nilazaiko teo tsy ela dia hidaraboko zany olona zany ary tsy mateza izy rehefa zay ny lalana izorana fa rehefa ity fahendrena tao amin'Andriamanitra ity ny ainan'ny olona anankiray dia Davida modely paster vokyandro izy ary efa maty efa ho faty izy vao nalana teo zany hoe niala tsy fidiny zany satria efa antitra lalana ny fiainana moa paster rehefa antitra voafetra satria zay ny lalana ny natiry zay dia tsy maintsy natsahatra izy fa na izany azy vokyandro voky arena voky voninahitra fa ninafinahitra paster tsy nirodana ny fanjakana fa mbola nilovain'ny taranany satria nety ny zavatra nataony dia mety tamin'ny olona mety amin'ny firenena ary mety amin'Andriamanitra ka hoy Andriamanitra hoe nenao ny tapitra fa nitaranako indray ny amin'ny rako azy satria mendrika ny zavatra nataonao ny fahasoavana ao ambadiky ny fahendrena paster tsy manam-paharitana tsy manam-pahatapera matsiaro any tantarany Mosesy paster nitondra firenena fa mitovy amin'ny Davida ihany koa fa efa antitra sy efa ho maty koa Mosesy no nananganana ny Jiosy azy atovony zany hoe mitohy foana le fanjakana tamin'ny alalan'ny taranaka sy mpianakavy ary mbola anokafantsika ny sain'ny olona ihany koa fa rehefa mety io dia tsy olana mihitsy zany hoe lova tsy mifindry rano ny fitantanany ny fitondrany mety zany misy olona mety tsy azakan'izany fa raha amin'ny baiboly nijerentsika paster rehefa mety io ao anatren'Andriamanitra sy ao anatren'ny fiarahamonina tena azo tohizana tsara ho lasa lavitra ary zoin'ny olona anankiray mety ary mahay miaina sy manam-pahendrena ny ainan'izany ary tsy hisisihan'izany
tsy tadiaviny zany tsy rombana mbasy ny tafondro zany fa tonga ho azy eo amin'le olona zany raha mandinika ny tantarany Mosesy any atsika pasteur fa ka ampilarina amin'izao vaninandro zao tsy zao vaninandro zao ihany misy an'ity ady mafy ara-politika sy ny fitantanam-pireneny ty fa raha i Mosesy no resahana ny fanonganam-panjakana iainana amin'ny vaninandro eto amin'ity zao tontolo zao ankehitriny pasteur Mosesy ny iainan'izany voalohany vao ny alakely teo amin'ny tany Egypta epitany ranomasina teo amoron'ny ranomasina mena ny zanak'Israely dia nilaza sahady hiverina ny amin'ny tany Egypta zay nga zao no mifanarahana ahoana zay no entiny eto amin'ity lozy ity jeremy fahavalo manenjika fanonganam-panjakana zany tao Egypta ny nampahory an'ireo olona ireo 570 taona ary tapa-kevitra izy fa hiala ao fa mafy loatra ny nataon'ny filoham-pirenena Egyptianina Farao nitondra azy io tapa-kevitra fa ndao hiaingitsika fa tena zarazana isan'ny Mosesy fa mbola tsy nepitany ranomasina mena akory pasteur tapa-kevitra indray le olona hiverina ny Egypta zay aleonay indray le mpitondra taloha ihany ahonganay ianao fa zao lay fahendrena tao amin'ny Mosesy nahita vahaolana izy nanana fatakarana izy nomen'Andriamanitra n'ilay saina izy voavany olana tafita somatsara ny ranomasina mena niala teo indray dia tsy nihinakanina ozy indray ny olona aleonay ihany tany amin'ny tany Egypta fa ohatray zay teo amorom-patana mba nihinakanina mba nisy tongolo tany mba nisy manimanitra ny loka sy ny namana zao ve ny ale aty fa nga zao ny tenerana hoahonganay ianao averina ihany amin'ny tany Egypta indray ny vahoaka fa lay fahendrena tao amin'ny Mosesy rafa indray zany korotana sy problème zany nandeha tsy fisin-drano nandeha tsy fihinanakanina nandeha tsy fihinanan-kena olana daholo zany arisaky ny olana dia sady mitorabato amin'ny Mosesy ny olona no anongana azy ny olona no amerina an'le fitondrana taloha le olona no hiverina ny amin'ilay toerana nisy azy efa nampahory azy taloha le olona ary tsy te hierika antsony amin'ity fitondrana zay misy azy ty le olona fa zao le fahendrena pasteur lalina ary tena lalina ary tena lalina fa raha jerentsika ny toy ny tantara trahatrantitra ary efa ho faty Mosesy vao nalana teo ary vita ny somatsara amin'ny mission sy ny adidiny tsy reraka tsy ny daraboka tsy trotraka tsy afabaraka ary mbola joso azy atovony ray no nandimby azy rehefa avy eo azo tohizana amin'ny fahombiazana pasteur ao ambadiky ny fahendrena sy ny fatakarana zay ampianarin'ny ten'Andriamanitra atsika pasteur maran'izany pasteur famezatsory etam-pamaranana ny secret an Josefa dia ny fifandraisany tamin'Andriamanitra ary natao anatin'io savorovoro eo nahita ny rahalahy izy tonga avy any nitselatra ny ambavafony ireto ny rahalahy ahoana ny fomba hiavanako aminy tia hitany raiko tia hitany zanoko faralahy zany efa tsy maintsy iseho amin'ny zareo za koa ny Josefa za tsy maintsy hanampy an'ireo koa nefa ireo koa tiako hiova zavatra anankiray ihany tsy maintsy nilaina fahendrena avy amin'Andriamanitra ary zany mahatonga anahy mampahery ny mpijery ny fandarana ianao tratrana savorovoro atao tokantrano amin'ny vadinao amin'ny zanakao io tsy voatery tabataba ranabavy ny famahana ny olana atao tokantrano eto tsy voatery teny marary amin'ny zanakao zao ny toetranareo nareo tena zao mitera mba hahita sy ny sisa mena teny marary ny zanakao vavy zanakao lahy nareo maditra velo mety tsy voatery ho zany menimenina sy teny marary zany ny mamaha olana pasteur mila fahendrena avy amin'Andriamanitra tsika manko indraindray tsy mahalala fa tsy ry teny marary daka sy totondro ny famaizana ny zanaka fa misy fahendrena avy amin'Andriamanitra tsy voatery pasteur hiakatra fokotany ianao raha maditra ny vadinao na tsinody an-trano izy tsy voatery ho any amin'ny tribunal ianao tsy voatery hitory any amin'ny polisy ianao fa mila fahendrena avy amin'Andriamanitra ahoana ny andaminako tompo raha maditra ny vadiko ahoana raha fatany fa mampirafo ny vadiko omeko teny marary ve le vehivavy rafivaviko miray fandray aminy amin'ny Facebook iny le ao anaty telefôny iny so dia zay ny atao fahendrena ny mamaha zany pasteur tsy voatery gidragidra isaraka bataiko ny etako andeha avelaka eo ianao tsy voatery ho zany zay manko indraindray say-patatry ny olona tsisy afa-tsy ny bata entana tsisy afa-tsy ny amaly faty hoe rehefa samy mataty fa za koa ampirafy fa mety fahendrena ny amahanao ny olana any amina toeram-piasana maro isan-karazany tsy voatery ho lalàna sy fifanenjenana mienjandro mitady fanenjana mitady eto amin'ny tany sy fanjakana amin'ny resaka raha-pirenena tsy voatery bomba lacrymogène sy ny retsaretra sy ny lalam-panorenana ny mamaha olana tsy voatery itsy
fa za pasteur amiteny aminao misy fahendrena azonao misy fahendrena azonao hitazomana zavatra rehetrarehetra za zany any amina fitatanana ny orinasanao ao amin'ny fitatam-piangonana rahalahy tsy voatery veloko bay any ambony pilipitra ny toroteny alefanao amelezana an'ireo zay ohatrany manahirakirana anao fa mila fahendrena io pasteur mila fahendrena ary izay fahendrena izay mbola ianarantsika ahoana ny fomba azahoana azy fa za moa manasa foana ny olona hoe zava-dehibe ny anaranao an'itony fandarana itony satria ao anatin'ny fanaranao foana an'itony fandarana itony dia misy zavatra hitombo any anatinao any ao anatin'ny fianarana ny baiboly dia misy zavatra mitombo any anatinao any ka ataoko fahatonon'izay rehetrarehetra fa dia ndao le vavakatsika hisaotra ny tompo a dia ho manaraka toezantsika ny resaka misaotra indrindra tompo noho ny fahasoavanao a afaka napitany fampianarana teto zay ny dinidinika teto zay mahakasika ny fahendrenana an Josefa namahana ny olana teo nivon'ny fianakaviany Josefa teo nivon'ny piraita-po aminy za dia sosy dia tena resy lahatra fa ireto mpijery ireto mety misy amin'ireo tena manana olana any amin'ny tribonaly amin'ny resam-pianakaviana sasany vo mivory kely ny fianakaviana dia miady sasany vo hanao fivori-pianakaviana dia efa gidrigidra zany efa minitompo fa ny fandarana teto androany ane hanova an'ireo lehilahy sy vehivavy mpijery ny fandarana ka tonga an'izy ireo voavonjy ary tena voavonjy ary tonga an'izy ireo andray fahendrena lalina avy aminao ary fatakarana lalina avy aminao jesosy io misy aminay tena mandalo zavatra sarotra mihitsy eo amin'ny fiainana satria misy zavatra tsy takany zany efa mino fa mifandarana teto androany dia hanampy azy misaotra tompo amen zay pasteur fanomezantsony fotoana teto amafisiko ny fotoana lehibe amin'ny sabotsy avy izao zay anaovana vavaka délivrance mahakasika ny famosaviana mety namosaviany olona ny asanao ny toeram-pivarotanao ny vadinao ny tokantranonao ny arabolanao ny fahasalamanao sabotsy avy izao amin'ny sivy maraina tsy disy pasteur no izy fa olana goavana oraisin'reto olona ireto ary idirantsika eo anatin'ny hoe tapotra ny tunnel fa hitsofoka ao anaty hazavana isika izay iaina nyreto olo reto ary iainanao tanteraka mihitsy amin'izany atao hoe fahazavana izany etsy amin'ny samafy fambany atsimo apitan'ny tanjombato zany tanjombato etsy tanjombato eo amin'ny samafy apitan'ny jirama no anaovana ny fotoana io ary etsy amin'ny mongo ty andrefanambojanahary amin'ny sivy ora maraina pasteur Rafanomezantsoa no anaovana an'ity sabotsy faharoa amin'ny volana jona avy zao amin'ny sivy ora maraina tsy diso andraisanao zay fahasoavana lehibe sy fitahinako avan'izay mametraka mandram-piona pasteur mirahasoa pasteur dia mirary fitahina ho andreto mpijery atsika ireto da samy tahina Andriamanitra daholo tompoko veloma tompoko